grabe tsikeretrany atokatrany izay manaraka an'izao fandarana isaky ny atoandro izao hitondrantsika ny vaovao mikasika ny ady amin'ny fipartahany valanaretina coronavirus ary indrindra indrindra misaotra mandrakariva andreo onjapeo tsy miankina rehetra manerana ny Madagasikara izay manao ny miara-manonja mampitany ity fandarana ity. Mazava moa izay fanazavana nentiny professeur volontina izay ary amin'ny mampitondra teny ny gouvernementa zany no iakarako eto androany mitondra ny fanazavana mikasika ny hoe inona moa zany nytohyan'izay resaka nentiny professeur izay nisy ny fivoriana ny arahana tamin'ny filohan'ny repoblika vao eo alohan'ny natongavana teto amin'ny plateau moa no nanao an'izay fivoriana izay zany ny amin'ny hoe tsy maintsy misy tokoa fepetra raisina zany manoloana ny resaka tarimarika izay niteraka savorivory io ratsorina satria marina tokoa izay teny professeur izay hoe isika avy eo anivo ny centre de commandement opérationnel na ny CCO izay ny gouvernementa no tarika azy zany dia namoaka ny tarimarika hoe 5 amby 30 ny tranga vaovao dia akory ny akakany rehetra satria ny arivariva dia nivoaka ny tarimarika avy eo anivo ny fikambanana raisam-pirenena ho an'ny fahasalamana hoe 7 amby 50 dia hoe sanatria nanafina ny tarimarika ve ny fitondram-panjakana na tsy nilaza ny marina ve na miverina amin'ilay fitenin'ny olona indraindray hoe manipulena ve ny tarimarika ka ny fitondram-panjakana efa nametraka fenitratra ny ampiandohana hoe ny mangarahara ihany no tsy maintsy avoaka ary ny marina tsy maintsy tenenina amin'ny vahoaka malagasy mikasika n'ity resaka ity dia izay no nitondrany professeur an'izay fanazavana izay zany hoe ilay 7 amby 50 dia 5 amby 30 ilay trangana ambarantsika omaly fa mbola miampy 2 amby 30 fa ilay 2 amby 30 ny tena antony tsy namoana azy dia nandray fanapaha-kevitra ny filohan'ny repoblika izy moa no ataontsika hoe mpitaritafika zany izy no commandant chef ngamba filazantsika azy raha ataontsika hoe kisarina ady zany zao atao amin'ny valanaretina coronavirus izao ka rehefa nandray fanapaha-kevitra ny filohan'ny repoblika satria nahita fa misy zavatra mampiaya maro zany tao anatin'ilay tarimarika 2 amby 30 raha ohatra anankiray fotsiny zao nyraisiko amin'izany hoe 3 amby 30 no nolazainy teo anivony Institut Pasteur de Madagascar fa nanaovana ny prélèvement na nakana n'ilay singa zany avy amin'ny vatana nanaovana n'ilay testana le fitiliana io andro ny fahenin'ny volana meny tenenin'ny professeur io 3 amby 30 dia magaga fa 2 amby 30 tonga dia positifa daholo tonga dia hoe nitondra ny tsy mikaretina daholo zany eo ihany koa le nyteneniny teo izay nagaga hoe hatramin'izay dia eo amin'ny 5 amby 50 indraindray raha misy ambany be mihitsy hoe 5 amby 50 anatin'ny 1 andro 4 amby 50 ny tena ambony indrindra zao dia tamin'ny 8 amby 20 ny volana marsa 2 sy 20 zay ny anytarimarika ambony fa au moyenne zany eo anela raha ataontsika ny salanisany teny professeur teo dia ho anelanelany 100 ka hatramin'ny 50 tampoka teo nefa tamin'ny fahenin'ny volana mey dia nahita 2 amby 50 sy 20 zany ny isan'ireo natao fitiliana tsika nefa naheny teto ny institut pasteur nitondra fanazavana teto amin'ny plateau any CCO hoe raha ny capacité zany na ny fahafaha manao an'ilay prélèvement sy ilay fitiliana zany eo amin'izay 100 zay isan'andro na 50 raha be indrindra tampoka teo naninona ny tafakatra 2 amby 50 sy 20 zay le hoe misy aya betsaka zany hoe inona ny antony zany dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana zany izay ny fivorinany arahana tamin'ny filohan'ny repoblika hoe anao ny fanadihadiana zany satria misy zavatra tsy mazava tao anatin'izay tarimarika izay ary nanapa-kevitra hoe hoentina hatramin'ny farany zany izay fanadihadiana izay dia izy efa nazavain'ny professeur volontina teo hoe teo aloha zany voalohany indrindra dia hoe
tokony averina aloha satria misy tranga mampiaia zany a le atotsika hoe singa ara scientifique sara teknika zany mety tsy vory daholo na nazahoana ilay tarimarika 2030 ary isaorantsika ny Institut Pasteur de Madagascar satria nary zareo aza zany teny hoe ny virologue zany hoe ilay manapahaizana mikasika ny virus eo anivon'ny Institut Pasteur zany a dia somarinanana ia ihany koa ka hoe amerina na hoe anao investigation moa filazantsika zany anao investigation a ny virologue ny PM ihany koa zany na ny Institut Pasteur taorina nahitana an'izay tarimarika ohatrany hoe tampoka be dia lasa nitangana be zay a noho ny antony izay ataontsika hoe ny fanadiadiana angambana moaka an'izay fa ho an'ny fitondram-panjakana dia tsotra hoe nandray fanapa-kevitra zany a namerina no testa io zany namerina le prélèvement le fakana le singa amin'ny vatany le olona mihitsy a voalohany dia avy eo a namerina le testa zany dia izay zao dia efa mitranga tokoa zany le hoe nampitombona n'le aia marina mihitsy ny teneny professeur teo hoe lay 2030 lazaina fa positifa voalohany ndrefa naverina daholo le testa raiky amby 20 zany efa vita hatramin'izao orany fa niakarana miravavy teto amin'ny fandarana izay kanefa efatra ihany no hita hoe positif tamin'ilay raiky amby 20 efa vita dia mbola andrasantsika zany ilay raiky amby 10 dia teo ihany koa no nandraisany filohan'ny repoblika fanapaha-kevitra hoe na le 5 nambara omaly azy dia tsy maintsy averina ihany koa aloha ny prélèvement sy ny testa zany na ny fitiliana ny fakanan'la singa zany a sy ilay fitiliana dia everina hoe ho azo amin'ity ariva ity any amin'ny enora sasany amin'ny 7 any hoany zany a no azahoana ny vokatra ilay 5 sy le 10 ambiny teo aloha zay moa ny tombana zany fa tsy maintsy mbola hoentitsika eto ihany ny valin'izay zany ahitana hoe firy marina fa treto aloha zany dia mbola efatra amin'ilay 20 a no positif zany hoe zay no natonga fa so de gagytsika hoe fa maninany tsy namoka tarimarika androany ny omaly sy ny androany zao raha ny tarimarika avy any amin'ny Institut Pasteur dia aotra ny ka positif fa tsy mbola niteny mihitsy zany tsika hoe zao ny total beany vokatra izay le hoe mbola averina mihitsy aloha zany a na le 20 nisy an'le nampisalasala le cadoteu ozy tsika na tonga le famerenana na le 5 efa nambara omaly a izay niteneny ny filohan'ny repoblika ihany koa hoe aleo averina amin'izay tsika manana toky tsara zany manana assurance tsara hoe zay ny tena marina dia isaorantsika ny avy eo anivo ny sampam-pianarany medisina eny amin'ny oniversité satria eo amin'ny zareo moa misy an'io sampana fitiliana zany Charles Mérieux eny Ankatso io zay nanao ny famerenana fa tsy hoe ny Charles Mérieux rery fa natao zay zany mba hoe aha fiable azo hitokisana zany an'ilay fanadiadiana dia ilay fitiliana sy ilay fakanan'la singa prélèvement sy ny fitiliana dia natao ohatrany hoe mialatsiny amin'ny filazako azy ohatrany hoe contradictoire zany ilay fitiliana e zany hoe sady eo araka teny professeur atao ny Institut Pasteur amin'ny alalana plateau technique commun zany hoe fitaovana hitovizana iarahana hitambarana zany natao a dia eo ny Charles Mérieux eny amin'ny oniversité a eny Ankatso a dia eo a ny avy eo anivo ministera ny fahasalamana zay miaraka hatrany amboalohany amin'ny Institut Pasteur manao an'io fitiliana io zany sy ny fakanany singana ny prélèvement dia ny vokatry ny fanadiadiana tsy maintsy ho ataon'ny fitondram-panjakana zany a dia tsy maintsy hoentina amin'ny vahoaka malagasy hoe taiza ny olana ny antony dia satria zao tsy fahadisoana tsotra zany a tsy hoe simple erreur zany zao zavatra mitranga izao satria tena miteraka fanohitohinana mihitsy zany miteraka savorivory zany ho an'ny olom-pirenena mikorotana ny olom-pirenena hoe ahoana zany tranga 5 zany sy ny sisa lasa miteraka ihany koa ny fisalasalan'ny olona zany amin'ny fitondram-panjakana lasa ohatrany hoe voatohitohina zany voahozongozona zany ilay fatokisan'ny olona ny fitondram-panjakana ao anatin'ny tarimarika zavatra grave zany mialatsiny amin'ilay fitenenana amin'ny teny viny zavatra zay ny fiteniny filoham-pirenena azy tao tamin'izay ny vory voateo tao milapam-panjakana Ambohitsiratra hoe zavatra tsy tokony ho azo ekena mora foana izany ary tsy avela mandalo fotsiny zany fa inona na tonga n'izay rehetra
rehetra rehetra izay dia isy ny fanadiadiana enquête interne moa filazantsika azy fanadiadiana anatiny izany eo anivon'ny tontolo ny fahasalamana eo amin'ny sehatry ny hôpitaly izany dia isy ihany koa ny fanadiadiana araka ilay nyteneniko teo miaraka amin'ny virologue ny PM izany a efa nilaza ihany koa hanao an'ilay investigation na anao an'ilay famotorana izany ahitany hoe taizany fototr'olana fa ny zavatra misy izany dia hoe tsy ho avela hijanona eo izay ary indrindraindrindra tsy tokony hiteraka fisalasalana amin'ny olom-pirenena hoe manahoana ny taremarika manahoana ny ahoana ty tranga midangana be ty ohatrany hoe taremarika ambony be ty fa tsy hoe midangana be a mba hialana amin'izay sy hoe ny marina trany a ny mangarahara trany a dia izay izany ny fanapa-kevitra noraisy ny fitondram-panjakana ary adidiko amin'ny mampitondra teny ny governementany no mitondra n'izay fanazavana izay a teknika moa nanazavan'ny professeur azy teo fa nitondrako azy zany dia hoe isy fepetra ho raisy ny fitondram-panjakana anoizana efa nisokatra ny fanadiadiana fa anoizana n'izay izany hatramin'ny farany a mba hahitana hoe taiza marina ny fay na ny lesoko ary taiza ny fahadisoana inona indrindraindrindra satria izay ny tena fanontaniana lehibe mipetraka hoe inona indrindraindrindra ny antony izay ny mihinana tao ve sanatria izay fanamboarana taremarika izay na sanatry amin'ny vava amin'ny teny hoe mety fandisoana ninina natao ve sa mety nisy olana natao hoe ara-teknika inona dia izay izany ho avoaka ny fanadiadiana tsy mbola andeha ataontsika hoe miincriminena mametsiny an'izan'iza eto na amin'ny teny hoe izany diso fa izay ilay vokatra ny fanadiadiana tokony ho andrasana izany a amin'izay hoe mba hamerenana ny fitoniana mandrakarive eo amin'ny olom-pirenena eo amin'ny vahoaka malagasy a manoloana nyity aretina ity. Nisy ihany koa raha matao minisitra ny communiqué izay navoaka ny CDAO a makasika ny fanomezantsika ny CVO na COVID organique sa ho andreo firenena ao anatin'izay CDAO izay manao ana makasika an'izay ka misaotra anao nametraka an'ilay fanontaniana fa lay izy tokoa izay izao dia mahatonga antsika amin'ny teny hoe so dia misy ifandraisany daholo izany rehetrarehetra izany a izay ny aia zany ny aia tsy havanana io ary tsy maintsy mailo ny fitondram-panjakana tsy maintsy mitandrina tsy voatery hafalin'ny olombelona rehetra sy ny ataontsika hoe mpisehatra rehetra ao anatina ataontsika hoe business tsy business hoe aferafera ratsy fa ohatrany hoe ny tontolo ny fandrarahana ara-panafody tsy voatery hoe hafaliny rehetra nahitany ny firenentsika malagasy a nahitany Madagasikara apetrako tsara fa Madagasikara no nahitan'izay tambavy remède traditionnel amélioré moa filazantsika azy izay entina hoe misoroka n'ilay otrika retina izay sy mitsabo ihany koa rehefa any amin'nysehatry ny milieu hospitalier zany zany hoe any amin'nysehatry ny hôpitaly tsy voatery hafaliny rehetra izay a maro dia maro ihany koa ny ataontsika hoe tsindry a izay lalovana zany amin'izao fotoana izao lalovany fitondram-panjakana lalovany filohan'ny repoblika lalovany governementa manoloanan'izay hoe nareo ve zany no ahitany ty tambavy ty hoentina mitsabony COVID-19 nareo ve zany no iza mety zay ny ataoko hoe tsy azo ahilika zany ny ataoko hoe hypothèse rehetra na nitranga rehetra hoe inona marina ny tena ombadika izay zavatra mitranga ankehitriny izay zany mifanaraka amin'izany hoe nisy fanambarana nataon'ny fikambanana ara-ekônomika zany ny firenena rehetra ty amin'ny afrika tandrefana zany na ny CDAO a izay hoe nanao fanambarana zany efa andro maromaro taty aoriana satria tamin'ny asabotsy tsika no nandray andry zareo ny ministra ny fiarovam-pirenena avy any Guinée-Bissau izy no nitondra andreo fanampiana zany don tiako apetraka izay don avy aty amin'ny firenena malagasy le CVO zany a ho andreo firenena mpikambana ao anatin'ny CDAO tiako ny manamarika fa tsy ny CDAO amin'ny marafitra azy tokoa no nanao an'ilay hoe mila an'la CVO izahay na nyresaka tamin'ny filoham-pirenena fa ireo mpikambana ao anatin'ny CDAO zany hoe
mila saratsika tsara fa samihafa ilay rafitra atao hoe CEDEAO communauté économique des états africains de l'ouest zany a zany hoe des états de l'Afrique de l'ouest angamba mety malaza azy kokoa hafa ilay rafitra atao hoe CEDEAO tsy ny mpitarika ny CEDEAO tokoa ny nanao an'ilay resaka tamin'ny Madagasikara ny commande na nangataka na hoe mila n'izay fatrana CVO na lefantsika tanyizay fa ireo firenena samihafa no nyteny hoe izay mba mila zany hoe ilay firenena tsirairay ao anatin'ny CEDEAO tsy miengage mihitsy zany izay ny CEDEAO e izay no tiako apetraka hoe normal ilay fanambarana nataon'ny CEDEAO satria tsy ny CEDEAO amin'ny marafitra azy zany izay mila sarantsika amin'ilay mpikambana ao anatiny a no nanao an'ilay filana sy fandrarahana ta Madagasikara hoe fifampirarahana ta Madagasikara hoe izay mba mila n'ilay CVO a fa ireo mpikambana ao anatiny izay ny voalohany faharoa tsisy resaka commande mihitsy any hoe izay hividy any Madagasikara matomanko ianao miresaka hoe commande izany mirana de ohatrany hoe hividy izany izay micommande izay dia andoa vola mariny izany hoe ny CEDEAO a tsy nanao commande ta Madagasikara mihitsy CVO fa i Madagasikara no nanapa-kevitra satria izay a aza tonoana fa izay ny nyteninko antsika hoe indraindray ho a tsara ihany mampatsiah fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika nandritra nyireny fampielezan-kevitra nataony ireny hoe tsika mba mila mipetraka ho fitaratry ny firenena afrikana ho reharea ny firenena afrikana ary tao anatin'izay no nametrahany filohan'ny repoblika hoe fanampiana ny anay no hoentinay raha misy mba azo nyity firenena malagasy ity anampiana nyireo ataontsika hoe piray continente afrikana zany satria tsika afrikana dia maninona montsy ho atao izay tena don le izy fa tsy commande izay ihany koa analako an'ilay mba maliko an'ilay olona miteny matetika hoe ka io ny business e amidy any an-dafo la CVO e ozy ny fiteniny tanory zay hoe ketrika be io fa vola be io tsia tsy nisy resaka vola mihitsy a fa tena fanampiana no nentiny Madagasikara ho an'ireo firenena afrikanina tandrefana zany na Afrique de l'Ouest pays ouest africain zany zay nila ny o CVO io hoe zay koa mba mila n'le izy ry zareo nge no nyteny hoe zay mba mila de Madagasikara tena nametraka mihitsy hoe tsy amidy aloha satria tsy amina ataontsika hoe lojikana business mitady vola isika fa hoe ahoana ny afahany firenena ny continente afrikana rehetra miara-miady ami'ity aretina ity ka raha mahita ve Madagasikara moa an'izay remède traditionnel amélioré zay maninona ny tsy afaka anampy andreo le père africain zany ireo firenena afrikana ireo ka zay zany mba tiako apetraka ny fanazavana marina mihitsy ny teninao mirana hoe nanao fanambarana ny CEDEAO a fa apetrako fa tsy ny CEDEAO marafitra zany amin'ilay mahafikambana anazy a macommunauté azy no nanao an'ilay fangatahana ta Madagasikara fa ny firenena mpikambana ao anatiny za zao afaka milaza amintsika amin'izao tsika miteny zao zao a dia ny sadeka indray zany hoe ny président tanzanien indray zany zay mitarika ny sadeka amin'izao fotoana izao a no mangataka amintsika Madagasikara ary nandefa fiaramanidina eto Madagasikara hoe mba maniry ny ahazo an'ilay CVO ihany koa de andehandray ve zany zao ny pays membre ny sadeka iteny hoe ngano sadeka non andehandray ve zany zao ny sadeka iteny hoe ny sadeka tsy nanao commande na tsy nilan'io CVO io fa ilay président ny tanzania zany zay mitarika ny sadeka no andefa fiaramanidina de hoe mba mila n'io CVO io ihany koa fa le izy rehefa misy an'izay rehetra izay mirana de alay mpanazany ianao eritreritra hoe tsy mahafaly an'iza tokoa ny fahitany Madagasikara nyity remède traditionnel amélioré ty ka mety misy an'izany ataontsika hoe stratégie na paikady zany zany mba hampandoliana atsika ve mba ampitanondrika atsika ve ampihemitra atsika ve hoe ee iza moa zay Madagasikara kely ity fa amiko misy zavatra positif zany zavatra miabo zany tokony mba foazana ny ampimpony malagasy hoe zao indrindra ny mba anehontsika fa mba misy zavatra azo nyity firenena malagasy ity irehareana azotsika vahoaka malagasy irehareana ary zao indrindra tsika ny mila mitambatra ao ariana ny filohan'ny repoblika ao ariana nyity firenena malagasy ity satria ny filohan'ny repoblika misy olo tena ny vahoaka malagasy a filohan'ny repoblika dia olom-boafidy ny vahoaka malagasy fa tsy hoe afa ny filohan'ny repoblika dia afa ty Madagasikara ity fa ny filohan'ny
hoe tena afaka miteny maha firenena malagasy ny firenena malagasy misolo tena zany le firenena malagasy tsy solo tsara toerana mihoatra ny filohan'ny repoblika zany isolo tena izay Madagasikara izay ka hitako ihany ny papaikadindreo media occidentaux na ny mpanao gazety iraisam-pirenena zany mametraka hoe filohan'ny repoblika hafa dia Madagasikara hafa tsy Madagasikara nanao an'io fa ny filohan'ny repoblika fa ny filohan'ny repoblika tena Madagasikara izy no institution représenté ny Madagasikara dia ny filohan'ny repoblika mihitsy a ho antsika eto Madagasikara zany hoe ny tiako tenenina amin'izay dia hoe mirehareantsika mitambatra ao an-damosiny ilay filohan'ny repoblika andamosiny ilay firenena malagasy a mba hoe io misy zavatra mba tsara ary vitantsika malagasy vita mpikarokontsika vita ny siantifika antsika eo anivony mra na ny ivotoerana zany manao an'izay fikaroana ampiarina izay zay ny filazan'ny professeur miteny azy atao anatin'ny fandarantsika fikaroana ampiarina zany hoe recherche appliqué fa raha ohatra ve mahavita zavatra ny mpikaroka malagasytsika raha mahavita zavatra ve ty firenena malagasy ty dia anaiky ve tsika voaka malagasy hoe hopepony ny sehatra iraisam-pirenena na hoe ho amavona na ho atsatsony ny sehatra iraisam-pirenena izay no mahatonga antsika hoe mba foazana ny ampipo zany amin'ny fotoana tahaka an'izao a mba miara-mientana isika dia mirehare fa mahavita zavatra ny siantifika malagasy a ny teknisiana malagasy ary mahavita zavatra ty Madagasikara antsika ty. Azo lazaina ve zany raha mato ministra fa ny anakendry zany tsika nanome an'ireo CVO ireo na dia tsy misy ary izay commande izay mety izay tokoa mety isy teny hoe inona nampianakendry anareo na nampilingilingy anareo naome an'la olona efa zao la olona midezavo hoe miteny hoe zay tsy nanao commande akory dia izay le nyteneniko teo hoe tsy commande aloha la izy fa don a na fanampiana fa faharoa manarakaraka izany a ny rahantsika rehetra nahita nge tsy hoe miforonina nge zany fa nalefantsika teto amin'ny TVM aza ny reportage ny ino moa zany filazana zany hoe conférence call zany videoconférence zany zay ny fanaovany filohan'ny repoblika sy ireo chef d'état africain ao anatin'ny CDAO reo a dia nametraka an'izay hoe zay mba mila zany an'izay CVO any aminareo zay ary lasy tena mahafinaritra a raha mahitsika ny sehatra angamba miveriko mba azotsika lefa eto amin'ny TVM ihany a ny fandraisany zareo firenena afrikana tandrefana zany zany hoe le pays ouest africain zany an'io CVO atsika io a tena hoe faly zany ny afrikanne mifo zany ny ataontsika hoe ilay ampipoma afrikana hoe zany mba misy zavatra vita ny afrika tsy mianakendry mihitsy tsika fa fifanampiana ny tondrano filohan'ny repoblika azy a hoe raha mba misy zavatra ve azo anampiana an'ity kontinanta afrikana ity zay iverina foana fa faravavina faralahana kontinanta zany hatramin'izay hatramin'izay dia mba misy zavatra mba mampamiratra atsika ve dia tsy irehareantsika ve zay tsy mianakendry mihitsy tsy mirina fa tena ao anatina lojika ny vision any filohan'ny repoblika zay fomba fijery ny filohan'ny repoblika izay hoe mba ho fitaratry ny afrika zany Madagasikara zany ary mba hiafaka zany mba hamiratra ho an'izay zava-bita izay fa tsy hoe dia ny fangatahana sy ny zavatra ratsy foana sy ny rehefa misy zavatra ratsy dia Madagasikara zay fa tsy mba hisy zavatra tsara mihitsy dia zao mba misy zavatra tsara azo resahana tokoa sy mba vitan'ity firenena malagasy ity dia tsy ho isika malagasy ve ny tokony irehare voalohany nininona mety hoe frehana raha politika hananantsika ny firenena malagasy no misandratra fa tsy hoe andriamatoandry rajoelina na ny gouvernementa fa i Madagasikara maha firenena azy no misandratra.